fandaharana Météo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'izao fotoana izao. Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara, indrindra amin'ny tapany avaratry ny Nosy iny. Vokatr'izany dia mitohy ny oram-baratra amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Ankoatra an'izay dia misy an'ity andian-drahona ity ato amin'ny Canal de Mozambique ato ary mikisaka manantona ny morontsirak'i Madagasikara izy. Vinavinaina hitondra rotsak'orana betsaka indrindra amin'ny faritra Melaky iny. Dia izao ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia azo sisan'oram-baratra ny aty amin'ny Boeny, Betsiboka sy Bongolava. Ho avy kosa ny orana amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny, atsinanana, mbola mahazo an'izay ihany koa ny aty Melaky aty, ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika hanorana ny andro manerana ny Nosy, afa-tsy ny aty atsimo andrefana sy Anosy aty. Raha ny vinan'ny maripana dia ny ambany indrindra dia 16 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 33 degré celsius hitantsika aty Toliara ary ny ato afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Andrahona ny andro any Paris, Milan ary Nairobi. Azo oram-baratra ny any Johannesburg. Naorana tandrifin-drahona ny any Maurice sy La Réunion. Ary azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka kosa ny any Bangkok, Comores ary Seychelles. Ho an-drahampitso ary ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 32 minitra, raha toa ka hilentika amin'ny enina ora mahery 29 minitra. Izay indray ary no mamarana ny fotoanantsika. Mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.